Fantako maro, fantako kelikely avao. Misy projet, misy tetikasa bevata Ambatovy ao. Mba volaninareo amiko no hambaraonareo ahy ino ty fandrosoa Toamasina, Tamatavy, Moramanga, faritsy misy ny Ambatovy aby igny. Zay aloha tiako hapetraky zay fanontania zay, vasa mba afaka misy mamaly nareo aby mahay mivola miladaky ty lelanareo iaby io. QMM a Fort Dauphin ao. Firy kilomètre miala an'i Fort Dauphin QMM io? De ino ty fampandrosoa ao, ino ty fandrosoa ao? Fort Dauphin laha tianareo ho hay, anisan'ny tanàna zay nandramby vahiny farany ambony, ny première io après ny Nosy Be, de Fort Dauphin mpandramby vahiny, ary nisy vol international Afrique du Sud, La Réunion, la France et tout ça, Italie. Efa misy, mbo misy va reo vol reo? Mpizahatany ireo aby, mpivahiny aia reo? Fa misy touriste Fort Dauphin ao? Manakory fivoaran'ny Fort Dauphin, satria QMM ao efa firy tao zay tena marota Ravalomanana azy? De aiany Fort Dauphin amizay misy kere io? Déjà Fort Dauphin, région Fort Dauphin io avao feno kere io. Amboasary zao mbo Anosy, mbo Fort Dauphin avao. Ambovombe Androy zao tsy ampy na 100 kilomètre miala Fort Dauphin ao kere igny. Beloha, Ampanihy reo mirakotsy any QMM io, nefa ao kere igny. Aia fandrosoan'ny tanà io zao? De aia aby mpizahatany nandehany rey, nefa tanàna misy parc maro, misy fizahantany maro? De fandrosoa manao akory misy ao? De anareo amizay mialy Base Toliara fa hampandroso, hitondra fampandrosoa tetikasa Base Toliara, ry aba, ry eny, ka avily ty arofo, ka avily ty fiay. Fa laha misy valitena valinareo fanontaniako roa reo, mitsangana nareo iaby. Mitoraky avao raho aminareo ray aman-dreny, nareo te vondrony, nareo te milahehy, nareo te mitongoa. Tsy mba tseritseriky va nareo te reny ndaty arovanareo zao baka androka ao? Manino tsy mitsanga eo? Tandrokareo aia? Sa tsy razan'ondaty? Ka imenarana. Ao nareo, tsy haiko na ny adoptevanareo, tsy haiko na adopte azy io, tsy haiko na te hanona anara mao fe nareo baba mineny ka tsy hay ty hatao anareo. Ia lahy aminareo ray aman-dreninay io te mitongoa, te milahehy, te vondrony amy tokobe telo ao nampitsanga olo ty, fa ndaty kamboty afa orphelin ka natsanganareo ho tanalana anaty tokobe telo ao? Mba volaninareo fokon-draza ia te mitongoa sa te milahehy sa te vondrony nampitsanga azy io, sa mila hazo be hitsilohany io? Fa fatao ty razatsika, lafa ty ndaty lomay, lomay aly, lafa ty ndaty mavaka mitsoloky amitsika ao. Laha mitsoloky, volaninareo ty mariny hoe mitsoloky lahy, mila hazo hitsolohany, mba mila ty raha hiankinany, mba hialokalofany, fa ka ataonareo ananareo zao manahaky ty vatako mivola henany zao, basy mananilan-kazo, babako hiringiriny te vondrony te fengoky, fe reniko betsileo. Ka ndaty volaninareo tia io va lahy tsy mana ty reniny niteraka azy, tsy mana ty baba niteraka azy, tsy mitsanga io, tsy mahatseritseriky anareo? Ao avilinareo ivilon-draza tia ho ahinareo masokoro zivanay. Tsy manao zao raho te mialia nareo mifamonoa amin'ondaty, fe arovy ty tany nisy, arovy ty tany niboaha. Fa ataoko vandy mandeha reo, fa na i razanay mitsanga henany retia laha baka salary eo ziska mila ziska aisesy any, somary nidoroan'olo ala iny, nitapatapahin'olo ala iny, tsy nampambole ndaty io, tsy hainkeny handriaky ndaty io, ataoko angamba tsy ho nanao io ty fihetsiky, fe i ohabola iny adalan'olo sikina. Gn'ahintena saforan-damba. Ka nareo masokoro, nareo vezo mivelomiriaky iny, mitsangàna. Laha mbo tsy hitanareo ty marina no mbo tsy mazava aminareo ty marina hoe ino tombotsoa ho azonareo. Firy ty anaky Fort Dauphin niasa am KMM io ao? De firy ty tavela am henanizao? Zarany laha hisy ho 50 ty anaky Fort Dauphin miasa am KMM ao henanizao. Manontania aloha. Nareo aby aby membre am chambre de commerce ao nitsanga reo. Raiky noho roe telo aminareo eo avao anie ty milevy am faritsy avaratsy iny any, fa nareo iaby io ndaty mana ty lolonareo mana ty tany niavianareo, ka mivolambola fahatany, ka mivolambola fahatany. Laha misy ty mamy ilàn-tena, ilà i ala misy tantely itritrifa ty maminy. Fa i ndaty io, i vahoaky io, i maliniky io tsy atao io ty resak'azy. Mitsangàna nareo baba, mitsangàna nareo neny fa hitondra kaka io, hitondra faharesea io, hitondra arety io, hitondra raha tsy manjary io, haintany fa misy amintsika antsika tsy manan-drano io vao maika hitombo. Fa ka mety ndaty aby baka Antananarivo any mandrisindrisika aby aby mitsanga ao manao taia nainay ve reo tsy avy ao tsy niavy nitiliky Toliara zao. Sa tsy hitanareo raha amboary eran'i Madagasikara toy miely eran'i Madagasikara ao amboary Rajoely ao ino ty namboarina Toliara ao. Ary ny raha namboariny zao tsy drala baka amposony no tsy drala baka amposo ke base Toliara zao fa drala antsika vahoaky tsika na mpifi na ino ty tsika na nampindra fahefa azy io. Fa tsy hoe nahazo zao 80 milliards sa 80 millions de dollars zao ireo vao nareo amizay, itsika amizay, ty taranantsika amizay zany ho demodemohy. Mandiniha soa nareo rahalahy, anabavy, manao miaro io. Ino va asa ho azonareo am raha io ao mba tiako hantonia. Ino asa ho azonareo nareo ty vavanareo miladaky amy facebook toy atoa. Nareo mivolambola fahatany aby eo. Ino tombotsoanareo ho ao? Ananareo manao akory sa zokinareo rahalahinareo anabavinareo manao akory hiasa amio ao mampilahadaka anareo? Ndra mamy ty amalo ka vita ty aty. Ka verevere ty vahoaka, ka verevehe i vaveay io, ka vereverea ty filongoa. Ao samy ho tsara ty tantara tsika. Iaho tsy ta hanjehy doza aminareo, fe apeoko avao i ahiko zay, mba ho avy an-tsofy tsirairay. De mandiniha soa. Mandiniha alohan'ny hiladaky hivola i vava ao. Mandiniha alohan'ny hanaraky ty hanaraky renirano avao ndro ty rano ty hameanao andriaka. Arahy avao, diniho soa tse ty raha atao. Ireo reo tanà roe misy zao grand projet, misy grand tetikasa zao, fa ireo mahay ty tetikasa handay fampandrosoa. Fampandrosoa ino? Aia iaby tetikasa reo? Ty haba ireo va mandeha aia? Mandeha Antananarivo any. Ty haba reo mandeha aia? Mandeha Amposo ireo any. Mivoatsy Toamasina ao ry Moramanga, ry sy ny tariny. Mivoatsy Fort Dauphin ao. Aia kere iny? Ndra mahamontsy anahy ry beareke re ty tavon-drazany aby tsy mahitsy.